Ampifaliana indray no hiara-bananao izay manaraka izao fandarana izao. Ny faniriana dia mba atsapa fiadanana ianao amin'ny fandrenesana ny hafatra izay ampitaina aminao amin'ny ity fotoana ity. Ka mialohan'ny hanombohana dia manasanao hanondrika ny lohanao fa hivavaka isika. Rainay izay ny an-danitro, ianao ilay raina ny lanitra sy ny tany, tombotomba zaka ny mpanjaka amin'ny zavatra rehetra. Atolotra eo anao ihany ny dera sy ny laza ary voninahitra mandrakizay ny tsy fahafezana ny fisainana ka mahatonga anay hanotana hatrainao angatanana fona aminao zany ankehitriny. Sotranao Jesosy satria afaka manateraka izao fandarana izao izay angatahana ny fahazavantsaina avy aminao. Fandarana ny sitraponao ary ny hafatra rehetra izay entinao dia aoka fanahinao no hiasa ahafana mahatakatra sitraponao ka aoka hitondra fanavaozana amin'ny fiainanay izany tononona. Sy angatahana amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny vavaka. Amen. Anio indray isika zany dia hiresaka ny antony tena hatongavana eo amin'ny tena fibebahana marina. Dia horaisika ny teny izay voalaza amin'ny Jaona. Jaona toko 5:10. Jaona toko 5:10 dia jerentsika amin'ny 9:9. Jaona toko 9:9. Ary raha tonga izy dia ampiaiky izao toy izao ny fahotana sy ny fahamarinana. Raha tonga izy dia ampiaiky izao tontolo izao ny fahotana. Izany hoe tsy tena avy amin'ny mpanota zany ny hahatonga azy hiaiky ny fahotana. Hahatonga azy ho tonga amin'ny tena fibebahana, fahasan'ny fanahy izy io. Raha ny herin'ny mpanota fotsiny zany dia tsy hahatonga azy ho tonga amin'ny tena fibebahana, fa izao tena avy amin'ny Kristy irery ihany izay efa niakatra ho any an-danitra moa izy, ary any no hanomezany io fahafahan'ny mpanota io mibebaka. Ka ny fampifantohana ny fisainana irery ihany ao amin'ny Kristy zany no ahafahana hatongavana amin'ny fibebahana io. Zao no ambaran'ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko 1:10. Asan'ny apôstôly toko 1:10 dia vakina eo amin'ny 9:9. Asan'ny apôstôly toko 1:10 9:9. Dia zao mivaky ny teny. Ary rehefa nandray izany ireo dia nangina sady nankalaza an'Andriamanitra ka nanao hoe efa nomen'Andriamanitra ny jentilisa koa ny fibebahana azony fiainana. Efa nomen'Andriamanitra ny jentilisa koa ny fibebahana. Izany hoe tena fahatongavana ho amin'ny fibebahana izany dia asan'ny fanahy ny anaty manazava ny saina. Tsy anjara io zany, tsy anjarantsika. Fa ny anjarantsika zany
dia ny mampitoetra ny fiainana eo amin'i Jesosy rery ihany. Toe-panahy avy amin'ny Kristy no mitarika antsika ho amin'ny tena fibebahana marina. Ny apôstôly Petera zany dia manambara an'izao teny izao izay hita ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 5, 1:30. Asan'ny apôstôly toko 5, 1:30. Dia izao no vaky ny teny: izay nasandratry ny tanana ankavanan'Andriamanitra ho tompo sy mpamonjy, anome fibebahana sy famelan-keloka ho an'ny Israely. Anome fibebahana ho an'ny Israely. Tsy azosika atao zany ny bebaka na ny voavelaeloka raha tsy ny fanahin'i Kristy mihitsy no mamoa ny eritreritra. Eto zany dia misy famoazana ny masom-panahy, izay ny devoly moa dia manajamba ny masom-panahy. Ilay mpanjaka an'izao famaizina an'izao tsy atakatra na inona na inona. Ary izay mihitsy hoe ny olona efa manao adalàna zao nge tsy mahatsapa hoe manao adalàna. Tsy hoe tsy mahatsapa manao adalàna izy fa ilay masom-panahy mihitsy no voagetran'ilay mpanjaka an'izao famaizina an'izao, ka mila ny fanahin'i Kristy mamoa ny saina. Ity tontolo misy antsika ity mantsy dia tontolo efa poteny fanatontoloana izay mampibanjina antsika ny lazany ny zava-tsoa izay omeny ity fiarahamonina ity. Dia voalohany indrindra aloha ny zavatra hitan'ny maso, ary io tena sarotra be iny. Zava-misy samy taraina daholo ny rehetra fa te variana ao anatin'ny telefona sy ny ordinateur na ny film, tena mibanjina ny ao ary tsy mandrenizana izy. Tahaka an'izany ny mahazatra hatramin'izay raha vao hoe tonga ianao avy nandeha namita hiraka nandritry ny fotoana vitsivitsy, fa vao tonga ianao jereo tsara ny fihazakazahany ankizy, fa izao tavela eo amin'ny telefona izy ka tsy fantany hoe tonga ianao. Ary ohatr'izay ihany koa nge, na eo am-pisakafoanana ara dia aiza eo le telefona, kejainy zavatra izay jereny maso. Ny feo reniny sofina, inona ny karazana feo ilaina? Dia io moa zany zao anisan'izay ny gadon-kiro. Ary manamafy ny fo reny gadon-kiro reny satria izy ireo raha mihaino zavatra zany zao dia mihamafy ny fanamafisam-peo. Amin'ny teny vahiny dia miakatra ny volume, mihamafy. Ary lasa mitady an'izay zavatra mihamafy izay. Dia ihany koa ny karazana fofona amboloan'ny orona izay misy fofona tediavina, hoe fofona manitra. Fa ity ny tena manimba tanteraka ilay tsiro tsapan'ny lela. Ny olona zany zao mitady zavatra matsiro, tsiron-javatra, ary matsiro iny tediavina. Kanefa raha vao zavatra matsatso ny ilazana azy, tsiro anie zany matsatso zany tsiro zany. Raha raisitsika ny lafarinana teneny hoe matsatso satria lafarina anaovana mofo, dia mety ravina mofo dopaina izy dia masira, dia matsatso izy zany. Dia izay le tsirona lafarinina. Nanaovana gâteau izy raha dinao na ny siramamy dia hoe matsatso zany gâteau zany, tena tsirona lafarinina izay. Fa efa niova le izy amboarina dia asiana, dia lasa hoe ny tsirona zao dia lasa hoe mamy, masira, mangidy. Ary nefa ny zava-doza dia ireo ihany no tena davin'ny olona na masira na mamy. Tianao koa fantatsika fa ny fahatsapana tsiron-javatra anankiray nge dia tsy hoe ny habetsahany, hoe arakaraky ny habetsahany no ahafahana hoe mihoatra ny tsiro, tsy izay. Fa efa misy fetra zany mantarana hoe hatreto ny fetra fahatsapana mamy. Andray ohatra anankiray tsika, raha ohatra misotro dite amin'ilay kaopy ianao zany zao, dia raisitsika ilay kaopy gasy ireny, kaopy vy ireny, ireny no tena kaopy fisotroana dite mamay. Fa raha asianao siramamy eran'ny sotro iny dia izay ihany. Fa raha mbola ampianao in-telo ny sotro reny rehefa avy eo, tsy hoe mihamamy, fa efa izay ny fetra, hoe hatreo ny fahatsapana mamy.
de iny zany a lasa atao mihoatra de zay mahatonga hoe firenena mandroso zany zao a de miakatra be ny azy a ny fihinanany siramamy miakatra be de mitady zavatra mamy be de mbola ampiana de ampiana zao karazany zavatra zao ary io zany reny de manimba ny tselany atoto ary indrindreny ny fikasiana tsapany hoditra ary io mitady an'izay ny rehetra mitady an'izay fikasiana zay de tsy ny fahatsapana izay mamaritra fihetsem-po ihany koa ka reo zavatra raisiny retsika 5 ireo zany de mitarika ny olona tsy ahatsapa ary tsy hitady sy mila an'izany fibebahana zany fa nosoloana an'ireo zany ilay filana de tsy mitarika ny olona ho tonga am'izay tena fibebahana izay ka eto zany misy fanavaozana tia napetraka mihitsy am'ireo zavatra raisiny retsika 5 ireo indrindra ny sakafo hohanina fa tena misy fiatraikany io ny zavatra mamy zany dia manimba ny selan'ny atoto ary rehefa simba io de le fahatsapana mihitsy ny tsy ao de zay mampatonga ny hoe mora am'ity tontolo ity no mandrebireby ary mamitaka mba tsy hatongavan'ny olona ho amin'ny tena fibebahana marina noho izany Kristy no loharan'ny hery mampandroso marina izy irery ihany no mahay mamboatra ny fo ho tonga fahavalo ny fahotana ary zay mihitsy zay le fahasoavana mpanota fa mizatra tsy mendrika mihitsy ataoko fa le fahasoavana zay nomeny Jesosy kosa de anova ilay fahatsapana atoratoko noho izany ny faniriana rehetra ho amin'ny fahamarinana sy ny fahadiovana sy ny fahalalana ny ota ota ary eo indrindra mantsy efa ndresantsika tamin'ilay fotoana teo aloha zay lay tsy mahatsapa hoe tena manotany ahy zany de izao raha tsy miasa marina ao anatin'ny fotsika ny fanahin'i Kristy de izao tsy ahatsapana inanena ary zay hoe asa tanterahan'i Kristy ao anatsika tanteraka ny atongavana amin'ny tena fibebahana marina ka mila fandray tanteraka amin'i Kristy zao mantsy nambaran'i Jesosy ao amin'ny Jaona toko 2:10 ny 2:3 Jaona toko 2:10 ny 2:3 de zao no vaky ny teny ary izao raha sandratra hiala amin'ny tany de hitaona ny olona rehetra anatona ary zay indrina hoe Jesosy ane efa ao amin'ny efitra masina indrina ankehitriny ary fanany mbola mitaona atsika hibebaka satria ny fahotantsika ane de efitra mampisaraka atsika amin'i Kristy ary izy no manome ane fibebahana io ahafahako tena mifandray amin'i Jesosy Kristy noho izany mila fantatra ny mpanota fa Kristy no anafaka ao anatin'ny fahafatesana zay omeny ty tontolo ity ny fahafatesana eny tsy hoe amin'ny fotoana anankiray mahafaty ny olona fa efa misy zavatra simba miandalana ao anaty ao de amin'ny fomba fiaina izy io misy fomba fiaina tsy mahasalama ny fahasalamana ny tsy eo vao tsy salama fa efa le fomba fiainana miaina fomba fiaina tsy mahasalama de efa miereraka ny vatana ary am'izao vanim-potoana misy atsika zao de efa tsy miaina zavatra ara-boajanahary tsika raha indrindra raha tsika ty andrenivohitra inona zavatra misy rotorotom-piainana rotoroto ane manenjika an'izao rehetra zao andreo mahatonga hoe miala vao maraina ao an-trano hariva vao miditry ny trano de vizana trotraka ny andraikitra tokony atao trano tsy fitaraka ny tokony izy indrindra ny fifandraisana amin'ny ankonana ary rehefa fifandraisana amin'ny ankonana tsy mandeha araka ny tokony izy de lasa misy fampitenara-petse-po ary lasa misy fikorontanana ary rendretrendreny manamafy ny fo de ahatonga tsy fahatsapana ho amin'ny fibebahana ary zay indrindra ny fitaka ataon'ny devolo matsy ny karazana horonan-tsary mihetsika zay jerenany lazaina fa sary mesika tsara de le misy fahamono fandratra ary ny fomba fiteny ao anatiny mahatsiravina
tsy hitarika ny olona ho amin'ny fibebahana zany ny fibanjinana nyity tontolo ity fa ny fibanjinanao an' Jesosy Kristy rehetra andry no ananao fotoritoso mangorakoraka. Ary zay nambala teo hoe ny sakafo izay hohanina sakafo manaitaitra matsiro ny zavatra matsiro mitarika tsiro ny zavatra tsiro ane ohatra anankiray ane zany zao hoe raha mijeritsika ane zao zany a misy le antsoina hoe zavatra tonga n'lay hoe zavatra manitra de zao fofona frezy nisy fa tsy fofona frezy de nao za vao mane misy frezy zany ka nga fofona frezy ane zany fa tsy frezy ary io le animbanao am'lay zavatra ambolon'ny orina tsy lay tena izy fa miaina amina zavatra ivelambelany fotsiny de manimby reny fa tena frezy no hohanina fa tsy hoe fofona akondro na fofona mananasy na fofona vany de ohatran'izay koa tsirona akoho. Inao nge jereo tsara rehefa maheno manao sosina tongolo gasy de tonga sosisy ny laoka ao kanefa tsy sosisy any ary zay zany le famitahana ka le famitahana io ary tonga anao tsy tena hafantatra ary tena voalohany indrindra aloha tsy fantoko am' Jesosy ary tsy tena fantatra an'le tena izy fa lay saritsarin-javatra ary ny an-devoly tena zay mihitsy ny ataony zavatra mitovitovy saritsarin-javatra ary saritsarin-javatra tsy le tena izy de ndikan'izay tsy le tena izy mivoaray de anao zany zao tsy hoe ninana frezy anao fa fofona frezy de nefa lay zavatra hoentin'iny frezy iny mila hohanina de lasa any amin'ny vatana le izy fa ny fofona tsy ho tonga tsy inona monina entina vatana de lasa fofon-javatra no ilaina de reny rehetrarehetra reny zany a manimba n'lay retsika de ao amin'ny atodo mihitsy lay selan'ny atodo no potehana tsy hafantatra de voalohany indrindra aloha le tsy hatongavana amin'ny fibebahana satria tsy afaka n'olo tena ho an' Jesosy mihitsy ary amin'ny fiaina amin'ity tontolo ity. No zany averina afantoka ny fibanjina ny fijery ray manontolo ao amin'ny sorona zay nataon'i Jesosy Kristy ary mba hiantomboka hivelatra ao an-tsaina ny zava-miafina ny amin'ny fanavotana izay nataon'i Kristy. Ary indrindra ny tarika ny saitsika ho amin'ny famonjena izay miatomboka amin'ny fahatsapana fibebahana de ny fampifantohana an'izay sorona zay nataon'i Kristy ho famonjena ny mpanota zay amin'ny fahafatesana ho an'ny mpanota satria Kristy ny maty izay lay fahafatesana tokony ho am-panota de izy mihitsy ny nandray an'izay nalain'i Kristy naka ny toeran'ny mpanota izy mba ho faty izay voalohany indrindra faneho-pitiavana zany faneho-pitiavana hamonjy ny mpanota izay tsy azo ny saina takariny zany tsy takatry ny sainy zany andeha andray ohatra fotsiny iza moa zany zao ny vonina anolotra ny aino amonjena ny hafa tsisy an'izany iny fa ianao raha voadona kely ary de tena amaly ny ataonao fa maninona ny dominao ary miakatra ny feo ary eo indrindra hoe tsy maintsy Kristy no tonga nanavitra ny olombelona ary izy ny mampitoetra manome le fahatongavana ny fibebahana ka izao arakaraky ny fibanjina ny mpanota ny sorona feno fitiavana amonjena ny mpanota rehefa zay ny banjininy de zao manalemy fony ilay fo mafy ilay hoe matoka ianao kapohako ianao fianao ve tena ho rehefa amin'ny fibanjinana an' Jesosy rery any no hanovan'izay toe-po izay tsy hitarika eo amin'ny fibebahana izay fanamarinana ny teny hoe za ray mpianakaviana tsy azo ataony ninona ary zay ny hafana mahazo an'izay de ny fibanjinanao irery any any Kristy ny hafan'izay fo mafy izay satria draka isika tena tamin'ny fotoana voalohany hoe ny fo torotoro sy fo mangorakoraka tsy ataonao tsinitsinina Jehova ary zay no manaitra ny sainy ary hitarika azy
ho amin'ny fibebahana maro. Tsy any amin'ny filma zany io, tsy any amin'ny sarimihetsika, tsy any amin'ny baolina kitra, tsy any amin'ny filalaovana ireo karazana lalao tsy saina maro samihafa, any amin'ny aina aman-jery izay mitarika andreo, tsy any amin'ny fanaovana Facebook, tsy any amin'ny ordinateur, fa ny fampifantohana ny fisainanao amin'ny Jesosy ary saintsaina isorona izay nataony eo. Ary indrindraindrindra ankehitriny amin'izao vanim-potoana misy antsika izao, Kristy eo amin'ny efitra masina indrindra izay mbola mitohy manao ny asa fisoronana, manao fanelanelana, ka izay tonga amin'ny fibebahana maro ka miaiky ny elony dia izao ho voakosoka amin'ny fahotany rehefa mandalo eo amin'ny fitsalana ny anarany. Ary andray ny tomboka sen'Andriamanitra velona izy ary ho sokafana amin'ny boky fiainana ary ho soratanao ny anarany dia andray ny fanomezana izy dia ndranorina fa hanomana azy hiatrika fotoana farany. Hitany ao hoe Kristy ary hanohina ny fonao ka anomeanao ilay fanomezana ahafahana ho tonga amin'ny fibebahana marina. Mitoery eo amin'ny Jesosy fa ny fitoerana amin'ny Kristy irery ihany no hahatonga anao ho tonga amin'ny tena fibebahana marina ary aiky ny elony ary ho tonga amin'ny fanavaozana ny fiainana. Tanteraka amin'ny fiainanao anie izany ka tonga anao hanana fiainam-baovao. Manasa anao hanodrika ny lohanao fa hivavaka isika. Misaotra anao zay Jesosy malala fa nanaiky natao sorony ianao mba hanoritoro ity fo vatonay ity, hanoritoro an'ity fizirizirina anananay ity ko atoy ireny fonay Jesosy eo. Aoka ho torotoro sy angorakoraka zany ahafahana ho tonga amin'ny teny fibebahana marina. Ko afantoy aminao reny fisainanay satria variana amin'ity tontolo ity, variana fanatontoloana reo hainao manjery maso indrindra moa ity Facebook amin'ny telefônina ity. Dia lasa any ka tsy mety torotoro ny fonay. Lasa manamarina ny tenanay amin'ny fahadalana izay jerena eo amin'ny film, fahadalana izay enona amin'ireo karazana hira maro samihafa. Mitononkira moa dia tsy fantatra intsony fa dia mitarika famafisam-po. Ary ny fizirizirena eo amin'ireo karazana sakafo matsiro izay manimba ny selan'ny ati-doha. Ary indrindra ny fikasiana sy ny fofona mahafinaritra, fikasiana malefadefaka mahafinaritra izay apetraky ny devoly ao anatina fitaky ny fahafinaretana fotsiny ka manjary tsy torotoro fo ary tsy tonga fibebahana marina. Afao amin'ny fahatso-kevitra zay Jesosy ary ka tsapany fanavaozana avy aminao ka ampifantoka amin'ny fisainana iray manontolo aminao Jesosy mba hitondra fiovana eo amin'ny fiainana izany. Tononona sy angatana amin'ny anao Jesosy Kristy mivavaka. Amen. Isaona ianao naharitra nanaraka izao fandarana izao ary mirary ny ahatonga anao tonga amin'ny tena fibebahana marina ka hitondra fiovavam-po anao mametraka ny mandram-piaona toboka.